Androany izany tsika dia nanatrika an'ity fanomezana ireto ambulance quatre quatre, izany hoe ilay fiara tsy mataho-dalana izany izay entina hiadivana amin'ny coronavirus ary atolotra ho an'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka izany. Ny tenako moa dia misolo ny ireo tompon'andraikitra ambony eto amin'ny firenena izay efa nitarika ho amin'ny fahombiazana ity ady amin'ny coronavirus ity dia ny filoha izany ny Repoblika ary eo koa ny Praiminisitra ary ireo membre ny gouvernemanta. Ary eto moa izany dia isaorako manokana ny Andriamatoa Filoha fa ary hitantsika rehefa midina any fotony izy ary azo lazaina hoe any Antanimboanjo dia tsy manadino ny vahoaka fa tiana koa marihana eto fa ny minisitry ny fahasalamam-bahoaka izany dia vice président ny CCO koa ary amin'ny anaran'izay koa izany no andraisana an'izao fitaovana izao. Mbola mitohy mantsy ny ady amin'ny coronavirus ka ilaina ny fanomezan-tanana tahaka an'izao ary betsaka ireo malala-tanana isaorana sahady rehefa nanome rehetra ary izay mbola vonona moa dia vonona hatrany tsika handray an'izany ary handamina an'izany, indrindra indrindra mba ho tonga any amin'ny vahoaka ary ho hisy fiantraikany any amin'ilay vahoaka ny zavatra atao tahaka an'itony. Ka dia tonga ara-potoana izany ireto fiara ireto ary ezahantsika ny tahirizana an'izany ary hanaparitahana azy any amin'ilay toerana saro-dalana izay mila an'ireto fiara ireto. Koa ankehitriny ary izany dia voaraintsika ireto ambulance ireto avy ao amin'ny Fondation BOA izany ny sasany ary ny sasany dia avy ao amin'ny mpiara-miombon'antoka ny Mike Tezel. Araraotina ny fotoana izany fa ny ady hoy aho mbola mitohy. Efa tsara ny vokatra fa tsy maintsy tazonintsika izany vokatra tsara izany ary eto dia anentanako antsika rehetra mihitsy an fa tsy maintsy hamafisintsika foana izany ilay fepetra rehetra, fepetra sakana na les gestes barrières izay efa nataontsika ary tohizantsika foana koa izany ny fandraisana andraikitra rehetra na eny amin'ny tobin'ny fiaramanidina izany na ireny taxi-brousse ireny dia hamafisintsika hatrany ny fepetra ara-pahasalamana rehetra. Ka dia mankasitraka antsika ny amin'izany fanarahana izany.